Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tovovavy no manaraka ny mety ho toetry ny andro. Ny varatra aza malefaka amin'ny ankapobeny no handrafitra ny toetry ny andro raha ao anatin'ny telo andro ho avy. Hibahan-toerana kokoa araka izany ny zavona vao maraina, indrindra ho an'ny afovoan-tany ary koa ny atitany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Hisy ny orana malefaka indraindray ho an'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'i Madagasikara raha ny ambiny kosa dia saika ny masoandro any hibahan-toerana Amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia tsy diso fivana firy na tsisy fivana misongadina ny maripana raha ao anatin'ny telo andro ho avy. Ndeha hojerentsika amin'ny antsipiriany ary mahakasika an'izay toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana malefaka indraindray ho an'ny Antalaha, ny morontsiraky Ambatosoa sy Analanjirofo, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny faritra Sava, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary koa ny faritra Atsinanana. Hisy ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany ary koa ny atitany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Any ambiny kosa dia hibaliaka ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia tombanana mbola hitohy ny orana malefaka ho an'ny Antalaha ary koa ny morontsiraka Ambatosoa sy Analanjirofo, Andrahona vitsy na Andrahona mitsitokotoko, ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara, toy izay koa ny faritra Alaotra Mangoro. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary koa ny faritra atsinanana sy ny ilany atsimo atsinanany ambiny moa dia mbola hibahan-toerana hatrany ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 9 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 27 ny maripana ambony ary ny ilany atsinanana kosa dia 27 hatramin'ny 32 degre ny maripana ambony, raha ny ilany andrefana dia manodidina ny 31 hatramin'ny 36 ny maripana ambony indrindra. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa dia hisy ny orana malefaka ny vao maraina ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, toy izay koa ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo. Mbola hisy hatrany ny zavona vao maraina, indrindra ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Ny ambiny kosa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy, 9 hatramin'ny 28 degre ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 36 hatrany ny maripana ambony ho an'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny talata kosa dia hisy ny zavona vao maraina ho an'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany. Hanorana malefaka indraindray any Antalaha, ny morontsirak'i Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny faritra Sava, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia sy ny faritra Alaotra Mangoro ary koa ny faritra Atsinanana. Andrahona vitsy kosa ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Any ambiny kosa dia ny masoandro no hibahan-toerana amin'ny ankapobeny. Maripana ho an'ny andron'izay talata izay, 11 hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka hahatratra 35 degre hatrany ny maripana ambony ho an'iny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Izay ny météo an'ity anio ity. Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.